Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Ankafaliana indray no anolorana anao ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny zoma, sabotsy ary ny alahady ho avy izao. Ao anatin'izay ary dia somary mibahan-toerana ny rivotra maina, indrindra moa fa amin'iny tapany atsinanan'ny nosy rehetrarehetra iny. Ao anatin'izay 3 andro izay ho maimaina amin'ny ankapobeny izany ny faritra maro manerana ny nosy. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay ho an'ny rahampitso maraina dia mandrahondrahona any atsimon'ny nosy sy manodididina ny Sava sy Antalaha iny, fa raha ny ankoatr'izay koa dia ny masoandro mibahan-toerana amin'ny faritra maro. Ny tolakandro kosa dia ahitana orana tandrifin-drahona miserana ihany koa manodididina ny Nosy Be sy amin'iny morontsiraka Ambanja iny ny farany avaratry ny Analalava. Torak'izany ihany koa mandrahondrahona hatrany aty amin'ny atsimon'ny Nosy, arahana orana tandrifin-drahona izany raha ho an'ny tapany avaratry ny faritra Nosy, ny ilany andrefan'ny Ihosy iny ary aty amin'ny avaratra atsinanan'ny faritra atsimo andrefana aty. Ny alina kosa dia misy orana malefaka miserana ihany koa ho an'ny morontsiraky ny Antalaha sy Maroantsetra. Ny ankoatr'izay moa dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Na mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny zoma ary dia 30 ka hatramin'ny 32 aty amin'ny faritra afovoan-tany, 30 ka hatramin'ny 31 eo eo ihany koa ny morontsiraka atsinanan'ny nosy, raha toa ka 31 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra moa dia ny faritra Sofia sy Androy, 36 degré Celsius. Toy izay toetry ny andro izay ho an'ny sabotsy kosa indray dia saika maina aloha amin'ny ankapobeny, maina hatrany ny faritra maro manerana ny nosy. Aty amin'ny faritra Analanjirofo sy aty amin'ny faritra Alaotra aty no mandrahondrahona ny vao maraina. Raha ny tolakandro kosa dia misy hatrany ny orana tandrifin-drahona miserana aty amin'ny manodididina ny Nosy Be. Misy tandrifin-drahona ihany koa aty amin'ny faritra Ihorombe, tapany avaratry ny faritra Anosy sy ny avaratra atsinanan'ny atsimo andrefana aty. Aty amin'ny afovoan-tany kosa ny ilany atsinanana dia somary mandrahondrahona, mety hisy orana malefaka amin'ny faritra sasantsasany ho an'izay ilany atsinanan'ny afovoan-tany izay. Ny ankoatr'izay moa dia ny masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Raha ny maripana ho an'ny sabotsy ary dia manodidina 31 hatrany aty amin'ny faritra afovoan-tany, 31 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy, mihoatra ny 33 ihany koa ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Any atsimo kosa no mafana indrindra, 37 degré Celsius any Androy any. Ho an'izay toetry ny andro izay, raha ho an'ny lahady kosa indray dia ny faritra maina no ho hitantsika manerana ny nosy, raha toa ka somary mandrandrahona fotsiny ihany ny ilany andrefan'ny afovoan-tany, mahazo ny faritra Melaky iny sy Betsiboka ary Menabe iny, mandrandrahona ihany koa amin'iny tendrony avaratry ny nosy, ny faritra Sofia sy Sava sy Diana iny, ary anolorana tandrifin-drahona kely izany ho an'ny alina ho an'ny manodididina ny Nosy Be hatrany. Raha ny maripana moa izany ho an'ny alahady dia 31 ka hatramin'ny 32 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, mihoatra ny 31 ihany koa ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka mihoatra ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia 37 degré Celsius any Androy any. Dia mankasitraka anao ary nanaraka an'izay vaovao izay hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.